Salama daholo e! Io Comores io a, raha nanana ray isan-jaton'ny harena ananan'ny gasy a, dia tena efa tafa be lasa lavitra be ny dingan'ny Comores lavitra tsika gasy. Satria ny Comoriana tsy draba. Fa raha nanana harena an-kibon'ny tany ohatran'io fananan'i Madagascar io izy, dia tsy baboiny amin'olona ohatran'ny gasy ataon'ny gasy io. Ny antony? Satria Comoriana silamo. Rehefa rehefa silamo a dia tsy azon'ny vazaha anaovana izay tiany atao ny ohatran'ny firenena no inona moa izany nandevoziny amin'ny favahana kristiana. Toa tsisy hafa ao amin'ny inona moa izany firenena silamo rehetrarehetra io ohatran'ny Qatar, Koweït, Bahrain, jereo zao a Iran. Inona tsy ataon'ny amerikana midaroka bomba tsy zatra tsy ataony a. Hakana ny pétrole ny Iraniana fa izy tsy hanaiky hatramin'ny farany izy. Satria aminy an, fananana nomen'Andriamanitra io, nomen'Andriamanitra anazy io, ah, dia tokony hajaina sy arovana ary isitrahany. Fa ny firenena ohatran'ny gasy izay mibadoin'ny kristianisma dia hoe tsisy lalana azy ireo harena ireo fa any an-danitra, any an-danitra any, any vao milay be any, any misy Jerosalema vaovao any. Nefa eto maninemanina. Ka rehefa firenena no zanahana amin'ny fomba kristianina dia io mahazo ny gasy io a, mizarazara, bordel, tsy mifankatia, tia tena, inona moa zany, azon'olona anaovana izay tiana anaovana azy. Fa ny firenena silamo tsy ohatr'izany. Satria tonga ny vazaha dia lazainy fa hoe inona moa zany, ilay vazaha lava Be volombava sy lava volo iny ny inona moa zany ny andriamanitrareo? Io diso daholo andriamanitranareo ny ny hatramin'ny firy taonjato zany ny nisian'ny gasy a fa nanomboka tonga ihany ny vazaha zay vao nahafantatra ny andriamanitra. Hitanareo tsy debile ve zany? De hoe iny vazaha iny, maninona Jesosy nataony ohatran'iny sariny? Satria nataony mitovy amin'ny vazaha. Maninona Damaseva nataony mitovy mitovy amin'ny vazaha? Mba ahafahany manjanaka ny atidohanao. Manino ny sarivongan'i Maria nataony ohatran'iny vazaha be iny ahafahany mandeha misaina. Fa raha ny sipa comoriana tsy matimaty amin'ny vazaha ary tsy azon'ny vazaha zany sipa comoriana. Satria aminy ny vazaha dia kafiry. Zany kafiry zany a olona inona moa zany mécréant, olona tsy mivavaka, olona mpanota zany aminy. Fa ny gasy dia le vazaha iny mihitsy milay be satria iny mitovy amin'i Jesosy, le sarin'i Jesosy natao. Aiza nisy Jesosy lava volo sy be volombava? Fa ny hadalana ny havendranana no manaiky hoe iny Jesosinareo, iny ny Andriamanitra anareo iny. Any raha vao mahita an-dry Papa dia ohatran'ireny iny ireny. Ny gasy zao sipa gasy zany ny viravirain'ny vazaha. Satria aminy vazaha ambony be, tsara zany fotsy sy anona zany. Zay tsy tsy itovizana. Azavaiko aminareo a i Comores. Matoa izy mahantra amizao satria tsisy niniana mihitsy ao a. Satria i Comores dia vokatry ny volcan. Misy volcan antsoina hoe Kartala no mipoaka nahatonga an'io Grande Comore antsoina hoe inona moa zany nosy antsoina hoe Ngazidja. Ngazidja. Dia avy eo misy nosy sasany ohatran'ny hoe Moely sy Mbeny, iza moa Moaly sy Njoany. Dia nipoaka io volcan io a, dia le lavin'ny volcan iny a, lasa vato karangana, dia tsisy zavatra maniry mihitsy amin'iny sady tsisy harena an-kibon'ny tany mihitsy amin'iny satria volcan. Na hatrany amin'ny faritra any Mitsamiholi, hatrany inona moa zany andrefana any Dembeny, any atsimo Ikony, Dia i Tsandra aty Antsiranana aty dia tsisy niniana mihitsy ao, zay mahatonga anazy io, fa matoa i Comores miaina amizao dia ireo firenena silamo ireo mandefa vola aminy, fanampiana daholo ireo, satria ny silamo mifanampy sady mifampatoky, miray hina. Dia ny Comoriana raha olona ray Comoriana no no miasa, olona ray ao an-trano dia olona 12 no velominy, ary rehefa avy mirava miasa izy dia ny karamany rehetra ataony ao an-trano. Dia ny vehivavy a, nareo mieritreritra fa hoe manambany vehivavy ny silamo, manitsakitsaka vehivavy a, diso be zany amin'ny ny habadoanareo fa ny silamo a dia société matriarcale, zany hoe ny ny vehivavy a no tompon'ny fahefana satria ny vehivavy koa no mitaiza ny ankizy a, dia ze ze inona moa zany ze ze valeur inculquer ny vehivavy amle ankizy no nareo mandehandeha reny fa ny lehilahy le mandehandeha tsy midika mihitsy hoe manambany vehivavy zany ny silamo fa nareo tsy mahafantatra an'izy fa za niaina niaina amin'ny firenena silamo a mahafantatra an'izany. De omeny ny vehivavy ny ny vola rehetrretra de zay anaovan'ny vehivavy an'iny eo. Olona 12 no no velomina. Tsika gasy ve, ny olona ray ve hoe izy mandray vola de tsy reveny any am'zay zay taona any. Manao inona moa zany manao zay reveny any izy. Fa izy tsy hizara ny volany mihitsy satria nite nitezaina am'zay inona moa zany toe-tsaina kristianina zay amina fitiavan-tena, bordel, fangalarana retraretra. De any Kômôro avy am'le fomba sy le fivavahana tsy tanty ny mahita mpiara-belona aminazy mangataka. Tsisy mpangataka any Kômôro. Raha misy olona mahantra ka hoe sendra mangataka de alain zareo avy ity any an-trano. Zay hita eo iaraha-mihinana. Iaraha-mihinana daholo ny azy, ny anazy firaisankina. Jereo zao rehefa ramadan, rehefa ramadan ianao de misokatra daholo ny varavara rehetrarehetra. De rehefa harivariva ianao tia sakafo atsy ianao de afaka misakafo atsy, tsy sakafo ary de afaka misakafo ary. Ny kristianina ve andro krismasy ve ianao aty andafy aty? Za anisan'ny mi-souffre an'izany isan-taona satria za tsy manan-kavana aty. De raha vao mandeha any amin'ny gasy de hoe ah Noël c'est ça se fête en famille. De famille ihany zany manao fombam-bazaha zany de alaina daholo le le famille ery ny nenitoa sy anona ny miaraka mifety ny krismasy de manga malaky tahaka vazaha de inona zavatra hohanina rehefa krismasy aty andafy aty noix de noix noix de saint jacques inona moa inona filazana io noix saint jacques du du vin de sauterne de mizesizesy amin'io bûche de noël mizesizesy amin'io fombam-bazaha io satria raha vao miditra kristiana anao de ny fombanao aloha no potehiny voalohany aminao manompo sampy ianao raha raha mivavaka Mangataka fitahiana amin'ny razana ianao a, dia manompo sampy. Nefa ny ry zalahy kristianina mangataka vavaka amin'ny Masin'i Maria. Ein, lazainy fa tsy manjary ny famadihana nefa ny jereo fa taolambalon'i Don Bosco hoentina mihazakazaka ohatran'ireny ohatran'ny olona adala ireny milanja ny fatin'i Don Bosco. Nefa ianao mamadika lazainy fa tsy manjary le zavatra ataonao. Rehefa tonga ny kristianisma dia ny fombanao rehetrarehetra no potehiny. Ny valeur anao rehetra potehiny a, lazainy manompo sampy lazainy fa tsy manjary. Zavatra ataon'ny katolika io dia tsy manompo sampy fa rehefa draba dia manaiky an'ilay izy. Zay ny fandehany. Dia araka teniko teo hoe raha Comoriana, raha Comoro nanana ny 1% fotsiny harena ny gasy a, dia tsy azon'ny vazaha natao n'inon'inona ny fananany fa arovany. Fa tsy ohatran'ny gasy a, baboina. Jereo a ny nickel sy ny cobalt, nickel sy cobalt zany a anisan'ny tena hoe zavatra ilaina indrindra, minéraux ilaina indrindra zany raha zao tontolo zao amin'ny zao monde ny informatique zao. Ny inona moa zany panneau solaire, ny smartphone, ny batterie elect- inona moa zany ny tomobile dia mampiasa an'io. Dia inona natao? Omena ny vazaha daholo, trandraho daholo io. Ravalomanana nanao sonia an'io, trandraho daholo io a, debaka. Ohatr'izany koa QMM, fasy mainty, ilmenite, harena rehetra io dia atao debaka amin'ny vazaha daholo io. Dia mitady izay fomba rehetrarehetra ny mpitondra mba hahafahana manome ny harena ho trandrahan'ny olona. Dia jereo zao Vara Tuléar io indray a. Dia toa hoe mody miady fotsiny ry Siteny sy ry Théo Rakotovao sy iza ilay bandy amin'ny otrikafo ity. Dia mody miady ah tsy manaiky an'izy nefa ny any ambadika any ny prime ministre mandeha manao sonia any Washington. Zay rehefa rehefa firenena tsy misaina. Ah, dia ankoatra an'io inona moa zany ny ny QMM, Dynatec, i Vara Tuléar io ah, ny volamena dia trandrahana. Karana aondrana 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 daholo io volamena io. Tsy hitanao amin'ny firenena silamo zany. Tsy hitanao any zany. Tsy possible. Manao ange ireo vazaha ireo amin'ny firenena silamo rehetra eo amin'ny pays du golfe io fa tsy zatra ilay atao any. Any ny vazaha no mandady. Ny vazaha no miasa ho anazy. Fa ny gasy zany ah ka mba misy asa kely ohatra hoe manamboaran'olona sekoly kely io, ohatra anao Vara Tuléar dia hoe anamboarana hôpital ianareo, anamboarana sekoly kely io, dia raofiny milliard milliard milliard. Satria vendrana. Fa ny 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 arabo ny fi- ny ny silamo a de non ny lisany ny miasa ho anay. Raha misy ingénieur, ingénieur resaka pétrochimie, misy ingénieur n'inon'inona de trandraho reo harena reo. Itsika ange ka nitovy amin'ny iza moa i Koweït sy ry Dubaï tamin'ny taona des années 60 e. Tany Dubaï sy inona moa zany pays du Golfe iny ka rameva sy désert nisy teny e. Rameva sy désert. Fa rehefa tonga Kobony hoe ay moa misy pétrole eto, ay misy gaz eto, de tonga de anay io a, de lisany vazaha, raha manana technologie lisany de trandraho io a, fa lisany miasa ho anay, fa ny harena anay aloha ny harena, zay ny fandehan'ilay izy. De rehefa rehefa firenena silamo de miaro ny fombany izy a, tsy manary lamba izy a, tsy manaonao izay zavatra tian'ny vazaha anaovana azy. Virevirain'ny vazaha nge rehefa kristianina e. Io de na de efa lasa raha ny vazaha de mbola ny gasy indray a no mitarika hivavaka, hivavaka ny fivavahan'olona io. Fombanao adinonao a, ny maha malagasy anao adinonao a. Fa raha tsy miverina amin'ny maha malagasy ny fomba malagasy a, ny identité malagasy a, ny gasy a, eny any anganiny foana. Io de taritin'ny ffkm, ta amena vola zao ffkm de eny de mivavaka ao nefa mikolokolo ery. Volamena raofin'ny olona, ny ny inona moa zany ny cobalt raofin'ny olona, ny varatila raofin'ny olona, tsy zatra tsy raofin'ny olona, de lah ry mivavaka ry, eh eo daholo ny ffkm, président, hatramin'ny mpanohitra iny eo daholo mivavaka eo. Tsy hitanao amin'ny firenena silamo zavatra ohatran'io. Ah, bordel, fisotroana toaka feno. Ah, andro latsinainy efa feno ny bar à Madagascar. Ny makorel feno. Ny kolikoly feno isaka birao rehetra rehetra. Ah, vokatry ny fivavahana kristiana io. Satria tsisy an'izany ao amin'ny karana. Ny karana tsy misy an'izany, ny komorana tsisy an'izany. Ny silamo ny arabo reo ivarotanareo volamena reo tsisy an'izany any bordel ohatran'ny nareo io fa nareo a no nanaiky fivavahana kristianina na forcena handray ny fivavahana kristianina taloha anie raha ohatra ka tonga ny vazaha ny missionnaire a de ny karavasy no inona moa zany nanerena ny fivavahana kristianina atsipy vonoina ho faty zay tsy manaiky a karavasiana fatorana tsy zavatra tsy natao azy fa rehefa rehefa lasa kosa ny missionnaire de tokony mba anjaran'ny gasy indray mba mieritreritra hoe fa maninona moa zay no obligé hivavaka amin'ity fa ny fiarahamonina amin'ny firenena silamo a de fizarana fifankatiavana ny komorianina ho an'izay tsy mahafantatra de tena mirahina be ny komorianina mifanampy be ny komorianina mifanaja ny komorianina tsisy bordel any ah de jereo ny komorianina lasa any inona moa zany zay miasa any Marseille lasa any France de mandefa vola any amin'ny tanindrazany daholo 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 vola be ny alefany any raha iny mandeha miasa de vola be ny alefany any zay le tiako tenenina tiako tenenina hoe raha nanana 1% fotsiny ny harena an-kibon'ny tany nanana malagasy ny komorianina de efa lasa lavitra be dinganina be ny gasy fa ny gasy zao de misy pétrole ao Antsimororo tsy kitihana io tsy kitihana io satria omeny karana kely vola ny mpitondra de de aza kitihina io fa manimba ny intérêt ny karana tsisy cohésion mihitsy tsisy fitiavan-tanindrazana tsisy fitiavana ny mpiara-belona mihitsy rehefa rehefa mipotehan'ny olona ny fivavahana kristianina de io mbola milahatra vava kristianina efa manemany le firenena ozy ny ny zao mantsy maha samy hafa azy ny ny islamo a de hoe avy amin'Andriamanitra io fanana rehetra io ny pétrole io ny gaz io a avy amin'Andriamanitra io a de tokony hisitrahanao a arovanao io satria fanomezana avy amin'Andriamanitra io tsy zany ny gasy fa ny kristianina fa tsisy dikany ireo fanananao rehetra zao atao inona moa fananana atao inona vola tsisy dikany fa le ary le inona moa zany Jerosalema vaovao le any le any ary ambadika any any ny important fa tsisy important draba bado.